open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize people need the Lord? We are called to take His light to a world where wrong seems right. What could be too great a cost for sharing life with one who's lost? Through His love, our hearts can feel all the grief they bear. They must hear the words of life. Only we can share. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize that we must give our lives for people need the Lord. People need the Lord. people need the Lord. Feno fifaliana indray ny fo ary feno haravoana ny saina amam-panahy tafaraka amintsika mianakavy androany. Deraina ny Tompo noho ny fahasoavany amintsika izay vaovao isa-maraina. Isaorana ihany koa ny ny artista izay manaiky hiaraka amintsika mandrakariva amin'ny fotoana fiderana tahaka izao. Tsara manko ny manamarika aminareo izay mijery ny tokantrano any fa misy fandavan-tena ary misy fanoloran-tena mihitsy ataon'ireo havantsika ireo manao ny fandaharana miaraka aminay amin'ny fotoana tahaka izao. Ka dia isaorana be dia be izy ireo ary ankasitrahana ny fanoloran-tenany. Ny faniriana dia tsy hiova amin'izany izy ireo mandra-piverin'i Kristy eo amin'ny rahon'ny lanitra. Ianao koa nefa izay mijery ankehitriny dia isaoranay manokana satria matoa ity fandaharana ity mbola nisy hatrizao dia teo dia teo ianao, niaraka taminay ianao, niara-nidera an'Andriamanitra isika mianakavy. Koa dia mankasitraka ary mankatelina ny ianao tonga miaraka aminay isaky ny fotoana tahaka izao. Androany indray ary dia hiara hidera an'Andriamanitra isika miaraka amin'ireo mpanakanto ireo. Izao e, be dia be ny mpanakanto asaina mba ho tonga amin'ny fotoana tahaka izao. Eo nefa ny zavatra maro isan-karazany izay mety manakana azy ireny tsy ho tonga amin'ny fotoana mahamety azy. Fa ny azo antoka dia izao, ho avy ny ankabetsahan'izy ireny hidera an'Andriamanitra hiaraka amintsika. Dia izay no isaorantsika an'Andriamanitra. Mialoha ny zavatra rehetra aza, andeha indray handray ny soratra masina isika. Efa mahazatra antsika rahateo izany ary efa fiainantsika mihitsy ny mihinana ny tenin'Andriamanitra amin'ny fotoana izay iarahantsika eto amin'ity fandaharana ity, mialoha ny hanandratana ny hira fiderana. Ka ny Salamo faharoa amby sivifolo indray no tiana hovakiana amintsika amin'ity androany ity. Ka ny andininy voalohany ihany no hovakintsika izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsara, tsara ny hidera an'i Jehovah sy ny hankalaza ny anaranao, ry Avo Indrindra ô. Izany no teny nolazain'ny mpanao salamo. Tsara ny hidera ny anaran'i Jehovah ary hankalaza ny anaran'ilay Avo Indrindra. Tena tsara. Ny fireondreon'ny fiderana ao an-danitra ao dia tena rivo-piainana ao an-danitra mihitsy. Rivo-piainan'ny lanitra mihitsy. Satria fiderana tsy manam-pahataperana mandrakizay no atao amin'ilay Andriamanitra nanao ny zavatra rehetra. Izany no mahatonga ny mpanao salamo miteny hoe, Tsara ny hidera ny anaranao sy hankalaza ny anaranao ry Avo Indrindra ô. Tokony ho raisintsika ho filamatra koa izany eo amin'ny fiainantsika, dia ho mpidera Azy sy ho mpanandratra Azy mandrakariva isika na aiza na aiza misy antsika. Andeha angatahantsika mihitsy ny Fanahy mba hanampy antsika hananantsika izany toetra tsara izany, satria teny eto isika manomboka midera ny Tompontsika. Rehefa ho avy Jesosy eo amin'ny rahon'ny lanitra, fiderana mandrakizay no ataontsika eo amin'ilay Andriamanitra izay namonjy antsika sy nividy antsika tamin'ny vidy tsy manam-paharoa, dia tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanany Lahitokana. Koa mendrika ho deraina Izy, ary izay no iarahantsika amin'ireto mpanakanto eto androany, hidera Azy, hanandratra Azy, hanome voninahitra Azy, hankasitraka ny fitiavany ahy sy ny fitiavany anao. Omaly indray raha ny saina ny fanahy dia andao ary hiaraka isika e, dia hidera Azy miaraka amin'ireto vahiny nasaina ireto. Andao ary. Karakaraina ao anatiko ao, Vesaran-kelokafana ipolo natao, Matsiaro toa mangina fa lavitra anao, Toa olo-manjenjena aho izaho. Fantatro fa feno ny fitiavanao ahy, Kanefa dia nolaviko ny antsonao. Nikiry biby aho nanao ny tsy sitrakao, Variana sy sondriana ny lalao. Ny foko dia nikatona tsy nety nivoha, Ninia tsy nampandroso anao ry Tompo Tsitoha. Finaritra loatra ka tsy tsiaro hoe tena tsy nataoko andoza famonjena. Ifonako tokoa Jeso, ifonako izay vitako. Diso aoka mitalaho, henoy ka lavina. Izao tontolo izao miara-rendrika koa, Misavoritaka sy mifamaky loha. Korontana safotofoto ranomaso, Mitombo ny asa ratsy sy ankaso. Ny fiainana ety tsy zakanay velively, eto izahay no mioka vahona sy tantely. Fiainana miovaova na hoe lakalaka, tsy mampitombon-tsaina mahavaka. Reraka sy trotraka dia te hiala voly, kinanjo io mazàna anjakan'ny devoly. Hadinonay koa f'ianao mitazana foana, mahita izay atao toy ny an'olona. Mangataka aho ry Tompo mba omeo akany, hiafenanay ny loza izay hamely ny tany. Ny herin'ny Fanahinao ry Tompo Tsitoha, raha renoka aho dia Izy no hampifoha. Ifonako tokoa Jeso, ifonako izay vitako. Diso aoka mitalaho, henoy ka lavina. Aza lavina. Ifonako, mifona. Diso, tena diso. Ifonako, fa diso aho. Mifona aho Jeso, tena diso aho. Falifaly aho Jeso, tsy lefy ny fitiavanao ahy. Tsy mety ho ritry ilay fitia nasehonao teo Kalvary. Feno tena feno tokoa, tena safononoka. Fitiavana mandrakizay no nitiavanao ahy. Fitia safononoka. Safononoka. Raha namorona izao tontolo izao, Andriamanitra izay ao ambony ao, dia nasiany aizina nody asan'ny mazava, santatry ny sanganasan'izy ireo. Izay rehetra mihetsiketsika ety, nohariny am-pahendrena avokoa. Eny tsara tokoa, lavorary tena soa, reo voary izay natao hifanasoa. Mamaly ny antsony ianao, sanganasa natao hahasoa. Fanaka omem-boninahitra, ho ao an-dapan'ny lanitra. Manomeza voninahitra azy ireny, ry voary mahasoa marobe. Iandrandrao izy e, omeo voninahitra, f'izy nanome anao fiainana. Iandrandrao izy e, omeo voninahitra, f'izy nanome anao fiainana. antsony ianao Sanganasana atao hahasoa Fanaka omem-boninahitra Ao an-dapan'ny lanitra Manomeza voninahitra azy ireny Ry voary mahasoa marobe Iandrandrao izy e Omeo voninahitra F'izy nanome anao fiainana Iandrandrao izy e Omeo voninahitra F'izy nanome anao fiainana. Nisy aina mpilibana kanany Miverena fa Jesosy mbola tia Miandry anao izy e Mitodia dieny izao Hanadiovany ireo helokao Izy niaritra ny mafy ratity Nahafoy ny ainy koa teo Kalvary Dia nanomana anao mba ho olom-baovao Ka ho isan'ny mpandova fiainana Mamaly ny antsony ianao Sanganasana atao hahasoa Fanaka omem-boninahitra Ao an-dapan'ny lanitra Manomeza voninahitra azy ireny Ry voary mahasoa marobe Iandrandrao izy e Omeo voninahitra F'izy nanome anao fiainana Iandrandrao izy e Omeo voninahitra F'izy nanome anao fiainana Iandrandrao izy e Omeo voninahitra F'izy nanome anao fiainana. Ry Malagasy mpiray tanindrazana Ty reny ho hafatry ianao no hamafazana Aza variana mitily olon-kafa Jesoa no jereo dia ho tafa. Ry mponina an-tany eto anivon'ny riaka mandalo ady sarotra sady masiaka Na dia misafoaka i Satana mitsikifikiro Jesoa dia tafita Oh, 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 Zanahary ô, homba tahio Dino sindrazanay toano eny ampio Omeo fahendrena ny Malagasy tsy vaky volo Hihira mpitondra hilofo ampandroso ahay hanasoa sy kolo Oh, ny vato izay nasondrotry ny tany Lasolo-manga ho an'ny tanindrazany Mahatahora re an'Andriamanitra Mitodifa ho avy ilay andrasany Na eto an-toerana na any dilam-bato Henoy ny antso fa aza mba manao fo vato Ny Tompo Zanahary anie ka miandry anao Hanohy ny Ireo vahiny avy any ampita maro izy ireo mitsiriritra hizaka ny zo maha Malagasy ianao kosa miady ho any andafy. Ity kosa lazaiko anao, misy toerana iray vaovao, ny lanitra ambony iantsona anao, hiditra ho mponinao e. Oh, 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 tany masina tsy hiatakalo, tsy viravirainy hafa, tsy potiky ny fahavalo. Omeo fahendrena ny Malagasy tsy vaky volo, na manan-karena na olo mahantra, samy ho any daholo. Fa Jeso lahilahy tokany ra, miary Jeso kapoka mamaiva, nisolo heloka na teo ikarandoha, mipatrapatraka ny rany nanasoa. Maro ireo maty amin'ny vovoky ny tany, hifoha hitsangana indray andro any. Fa Kristy no mamerin-doha azy ireo, satria nanoa ny antso ka nandresy ireo. Fa Kristy no mamerin-doha azy ireo, satria nanoa ny antso ka nandresy ireo. Oh, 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 tany masina tsy hiatakalo, tsy viravirainy hafa, tsy potsiky ny fahavalo. Omeo fahendrena ny Malagasy tsy vaky volo, na manan-karena na olo mahantra, samy ho any daholo. Mba tazanao ve ilay tanànako namboarin'i Jesoa, iombonako lova aminy, honenana mandrakizay. Jerusalem vaovao, tanànan'ny voavotra, tsisy arafesina na kalalao manimba ao. Mba tianao ve ny hiditra ao sy honina ao an-danitra, ho amboary ny fomba fiainana ety? Tanànan'Andriamanitra, tsisy taraina na aretina, fa fifaliana sy sirano mahazono ao. Tanànan'Andriamanitra, zay maharesy no hivantanao, tapaho anio ary ny hevitrao. Dawa. Ireo sakaiza maminao ety, mba hafatra faharoa zareo. Tsisy arafesina na kalalao manimba. Mba tianao ve ny hiditra sy honina ao an-danitra? Ho amboary ny fomba fiainanao ety. Tanànan'Andriamanitra, tsisy taraina na aretina, fa fifaliana sy sira no mahasolo ao. Tanànan'Andriamanitra, zay maharesy no hivantanao, tapaho anio ary ny hevitrao. Dawa. I Dada sy Neny aza adino, i Zoky sy Zandry ihany koa. Fandrao dia variana izy ireo, fo azy hiomana ho ao. Jerosalem vaovao, tanànan'ny voavotra, tsisy arafesina na kalalao manimba. Mba tianao ve ny hiditra sy honina ao an-danitra? Ho amboary ny fomba fiainanao ety. Tanànan'Andriamanitra, tsisy taraina na aretina, fa fifaliana sy sira no mahasolo ao. Tanànan'Andriamanitra, zay maharesy no hivantanao, tapaho anio ary ny hevitrao. Dawa. Tsy misy mahasolo anao, tantano izahay fa ose. Jesoa inty aho mitady anao, mitady anao mba hiantsampazana. Nalemeko nefa misakana, tsy ahitako ny salofantavanao. Zava-doza ny efitra najoroko, izaho nasandratro ambony. Efitravo tsy andrenesana ny antsonao izay feno. ianao Tohano omeo hery fa ho se Isaorantsika Andriamanitra, mahafinaritra loatra ny fotoana iarahantsika midera Azy tahaka izao. Indraindray aho dia tsy andry mihitsy ny zoma manaraka mba hahafahantsika indray miaraka mihaona sy midera tahaka izao. Isaorantsika an'Andriamanitra izany ary isaorantsika Azy koa ny fahafahana manao ny fotoana tahaka izao. Indraindray dia adino ny misaotra an'ireo teknisianina. Misy teknisianina be dia be. Mikely aina fatratra manao izay hahatomombana an'izao fandaharana izao any aminareo. Ka dia misaotra an'ireo teknisianina ao ambadimbadika rehetra ao izay miezaka mampita izao any amintsika any an-tokantrano any. Andriamanitra koa anie hampitombo ny talentan'ireo teknisianina ireo dia ho tsara mandrakariva ny vokatra izay entintsika hiderana an'Andriamanitra. Mialoha ny hisarahana ary dia andeha hamaky ny salamo fahadimy isika. Salamo fahadimy a, ka ny andininy faha 11 no vakintsika de io no entintsika mamakivaky ny fiainana indray androany. Teny fikasana izay mahafinaritra loatra. Salamo fahadimy andininy faha 11 ho vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. De hifaly izay rehetra mialoka aminao, hioby mandrakariva izy, koa miarova azy ianao Andriamanitro. ka dia ho ravoravo aminao izay tia ny anaranao. Miaro antsika Andriamanitra. Ary hifaly isika miarika eo amin'izany Andriamanitra izany, satria miaro antsika Izy. Dia hanana fifaliana sy haravoana tsy hain'ny olombelona hokosehana ny ainao androany ary amin'ny fiainanao rehetra. Tanteraka aminao ny izany. Dia miandraka amin'ny veloma indray tompoko. Dia samy ho salama sy samy ho tahin-janahary isika rehetra. Hihaona indray amin'ny heriny androany toy izao raha sitrapon'Andriamanitra. Ny anaran'i Jesosy no hanononana ny fiadanan'ny Tompo ny tokantranonao. Veloma tompoko.